Fali ndrema nutra ny araba ho anao ny tokantrano amin'ity hariva ity ary manasanao anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Anisan'ny filan-kevitry ny minisitra notarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina omaly 19 novambra. Anisan'ny nisongadina tao anatin'izany ny fankatoavana ny fifanarahampindramam-bola miisa roa. Andeha ho arahantsika ny tadim-bavahoany vola ravoary sy mampasamboly. Noraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra omaly ny fankatoavana fifanarahampindramam-bola fanampiny ao amin'ny tetikasa projet de durabilité du secteur routier à Madagascar izay vita sony atao amin'ny Republikan'i Madagascara sy ny fikambanana iraisam-pirenena ho an'ny fampandrosoana IDA tamin'ny 3 oktobra 2023 lasa teo, mitentina $100,000 moa io fampindramam-bola fanampiny io. Teo ihany koa ny fankatoavana ny famatsiam-bola namboaran'ireo tompon-kerinaratra miisa roa, ka ny iray ny avaratra Antananarivo tanàna Nord 2 ary ny iray kosa any Amboibary. Izany dia tafiditra amin'ny tetikasa PRIRTM 1. Nandritry ny filan-kevitry ny ministra omaly ihany koa no nankatoavana ny famindrana ny fantsondrano amin'ny tambazotra ny orinasa JIRAMA izay tafiditra ao anatin'ny RN9 eo anelanelan'ny BVOS Manja sy ny manamorona ny RNT12A eo anelanelan'ny Taolagnaro sy Embakik. Ratsevina dia nanomboka ny volana aogositra 2023 ny fandrakofana tara ny lalam-pirenena fasivy ary ny jona 2023 ny RNT12A. Ireo dia tafiditra amin'ny tetikasa projet d'aménagement de corridor et de facilitation de commerce na PACFC. Noraisina tao anatin'ny filan-kevitry ny ministra ihany koa ny didim-panjakana manafoana ny fanendren'ireo mpikambana ao anatin'ny filan-kevi-pitantana ny ofisy ny harenaka ibontany nasionaly sy indostria stratejika na OMNIS isolotena ny ministera ny solotany.